Za tsy maintsy andefa azo menatsiny fa efa leo andreo fiainana fahiny. Ny olombelona samy mamita zay tiany ka tsy tiako ny taranako raha masikiny ey. Za tsy maintsy andefa azo menatsiny fa efa leo andreo fiainana fahiny. Ny olombelona samy mamita zay tiany ka tsy tiako ny taranako raha masikiny ey. Fa nenina anie tsy aloha fa ao afara. Ny androany tsy velon k'aleo mikarakara. Te hitsinja zavatra tsara mba tena tsara amizay matsiro tsara ny hafaran'ny tantara. Life raha malala tsy mijanona io na miemdre miseho mafy be sa ho sepotra amin'ny life. Fa eto ambony tany tsisy tafa ho azy, tsisy lasa ho azy, tsy mety hatra ho gazy fa mikiry elah vao kajy ostazy. Miary dia miketrika amin'ny life manala azy. Fa ny ho avy, fahombiazana no ilaina sady be ny manana azy. Mila miasa sy mitravy raha te hanana ny tsara, firaisankina na mafisy teo anivon'ny mpianakavy. Fa ny tany efa hainao fa midina tsy miary dia nantsikina tomany aho koa indraindray. Fa dio mora kivy fa zay miaritra ny tafy miaina anie tsy mora f'efa kopla zay. Tsisy mahavita tena koa ty fanampiana mety atao. Aza riana tena koa raha zay lazaiko tsy mety aminao. Fa misy ny bonne dia misy ny bombe, misy koa ny akama mody be fihetsika, misy ny tsara dia misy ny fôble, misy koa ny akama tena fetsifetsy, tena fetsifetsy te ho lasa lavitra ny goty fetsy. Za tsy maintsy andefa azo menatsiny fa efa leo andreo fiainana fahiny. Ny olombelona samy mamita zay tiany ka tsy tiako ny taranako raha masikiny ey. Fa nenina anie tsy aloha fa ao afara. Ny androany tsy velon k'aleo mikarakara. Te hitsinja zavatra tsara mba tena tsara amizay matsiro tsara ny hafaran'ny tantara. Za tsy maintsy andefa azo menatsiny fa efa leo andreo fiainana fahiny. Ny olombelona samy mamita zay tiany ka tsy tiako ny taranako raha masikiny ey. Hitanao fa ny tany anie malama maina sarotra miaina fa tsy voatery eko mamimamy de mandrevirevy. Ao koa ny tantara angano de mirediredy fa ny olona tsy ho faly aminao zany zany vao mianjery anao de faly reo sa tsy zany. Zany mihitsy ny fomba ny olona ety e. Misy mahalala fomba de misy tsy mahalala fomba ny olona ety e. Hoentin'ny fonga olona ety e. Tsy saina tonga olona ety e. Lamina ihany sao tsisy mpitia e. Na zany na tsy zany miroso ny dia de amizay fotoana izay an. Zarazara bôby mila mihetsika tsy letika fa zay maso no tetika na maro ireo mpanenjika de aza manaiky ho rendrika. Ndraindray koa ny akama te ho be fitetika. Misy ny bonne de misy ny bombe. Misy koa ny akama mody be fihetsika. Misy ny tsara de misy ny fôble. Misy koa ny akama tena fetsifetsy, tena fetsifetsy te ho lasa lavitra any koto fetsy. Za tsy maintsy andefa azo menatsiny fa efa leo andreo fiainana fahiny. Ny olombelona samy mamita zay tiany ka tsy tiako ny taranako raha masikiny ey. Fa nenina anie tsy aloha fa ao afara. Ny androany tsy velon k'aleo mikarakara. Te hitsinja zavatra tsara mba tena tsara amizay matsiro tsara ny hafaran'ny tantara.